Eny ary tompo klasy tompo vavy tafona indray tsika amin'n'ity arivan'ny alatsinainy fahatelo amby roapolo ny volana novambra taona dimy ambe folo sy roa arivo ity. Betsaka ihany ko no zavatra izay ny arahantsika tamin'iny faran'ny herinandro iny, atolotra ny araba ho antsika rehetra eto Madagasikara na ny ampitandranomasina ihany ko manaraka ny kanala deusan. Miarabanao ihany koa miaratsoa, miarabanao marjona araba omba mpiraritsona atolotra ho antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka ny kolo sport hitaterana aminao ireo vaovao eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena eto amin'ny fahitalavitra kolo TV isaky ny ora toy izao. Horesantsika eto ny manodidina ny fiadina ny amboara taty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana zone 7 izy io, tsika ihany koa napetrano azy ity teto Madagasikara. Ho amin'ny lehilahy dia tsika teto Madagasikara ny nahazo ny amboara, raha toka nipetraka teo alarana faharoa ny tovavintsika tamin'ny alalan'ny cité photo izany ao amin'ny sehatry ny volleyball ny antsikilan'izay. Ny azakazaka fiarakodia na tany eto io na amin'ny alalan'ny solotsaina dia efa mivoatra ihany koa izay teknôlôjia izay menadanareo izany rehetrarehetra izany tsy adino. Ny teo amin'ny sehatry raisam-pirenena na resantsika anjara ny taekwondo ETF izay tsara nyvokatra amin'ny ankapobeny ary misy ihany koa ny fanampiana tamin'ny alalan'ireo solotenantsika tany amin'io sehatry raisam-pirenena io. Izay natolotra menadanao amin'izao hariva izao. Makafafy ny ary tompo klasy tompo vavy. Avy hatrany teny mivoaka talao ny ekipam-pirenena malagasy niatrika ny fifaninana raisam-pirenena tany ivelan'ny tany no tanterina aminao eo amin'ny taranja taekwondo. Solotena tokana no antsika teto Madagasikara tao anatin'izay sehatry raisam-pirenena izay taekwondo ETF tany Adisabeba tena Etiopia izy ity. Tsara izay vokatra izay raha ny vokatra azo ary betsaka ihany koa ny fanampiana azontsika tao anatin'izany. Andeha rahantsika ny fanampanazavana mahakasika azy io. Miakatsehatra any amin'ny avoavokoa amin'ny ankehitriny ao anatin'ny fianakaviam-behan'ny taekwondo ETF eto Madagasikara satria dia anisan'ny niatrika ny fivorian-dehibe sy ny fampiofanana ihany koa tany Adisabeba tany Etiopia tany. Rakotoarso tafita ary nahazo ny maripahaizana ihany koa teo anatin'izay sehatry raisam-pirenena izay. Ny diplôma international taekwondo federation no azony tamin'n'ity indray mitoraka ity. Manaonao kosa ny antsipiriany izay di tany Adisabeba izay. Mizara roa lehibe indrindra moa zany ny ditany. Voalohany a dia fivoriana voalohany makasika ny kontinanta afrikana zany izay nanaovan'ny isaky ny kontinanta tatitra tany Fédération Internationale sy namolavolana ny programma ho avy zany eto amin'ny firenena sy eto Afrika ire manontolo. Dia nitapaka tao anatin'izay zany dia Coupe d'Afrika manaraka zany amin'ny 2016 iny dia atao ao Adisabeba Etiopia ihany ny volana sy ny ary moa zany no tenenina miandalana ihany. Dia ny Coupe d'Afrika manaraka indray 2017 atao any Pretoria Afrika Atsimo indray zany. Dia fanolorana fitaovana zany hoentina fanampiana sy fampandrosoana ny firenena tsirairay avy izay mpikambana ao anatin'ny Fédération Internationale. Inona ny tena tombonao antsika malagasy tany? Tombona antsika malagasy moa zany dia efa hitantsika teo ihany tamin'ny volana avrila teo iny nahazo ny tompon-dakan'ny Afrika zany tsika dia hita mbola voatazontsika ihany zany zay a raha fijerenany teny voateknika ny afrikanina teto. Manao afosany no avin'ny taekwondo ETF raha hoan'ny tafita manokana? Raha amiko manokana moa zany dia no avin'ny taekwondo ETF eto Madagasikara dia hita fa mihamitombo zany a ny voateknika efa hita mihamiakatra sy ny isan'ny mpikambanao anatin'le zany dia ho tsara zany no avin'ny taekwondo ETF raha ny fijeriko manokana eto Madagasikara. Manaonao kosa zany fifaninanana hoe anatiny na ivelany ho an'ny taekwondo ETF? Fifaninanana moa zany dia efa mivonona foana ny tsika malagasy zany ao anatin'izay. Efa misy fandraisana anjara zany amin'ny Coupe d'Afrika sy ny Coupe du Monde izay atao amin'ny 2016 dia efa tezao zany tsika malagasy dia efa mivonona amin'izay. Betsaka ny miangalin'ny taekwondo ETF amin'ny ankehitriny inona indray ny lamin'asa vaovao amin'izao fotoana izao. Orinany dian'ny tafita zany kotasoa de aranasa vaovaozy de asabotsy 5 tesa atao amin'ity complexe ty ihany amin'ny valoka hatramin'ny roa ambin'ny folo dia amin'iray hatramin'ny dimy ora hariva fandaharam-potoana amin'izany zany dia recyclage sy renforcement des capacités an'ny athlète dia amin'ny asabotsy 13 février atao amin'ity toerany ity ihany a mitovy any zany ny zavatra atao amin'io ohatra zay le recyclage renforcement. Inona teny hiavaka zany ao anatiny? Tena miavaka amin'izay zany a dia ny fandaharana amin'ny volana
ny amin'ny volana avril 2016 izany a dia coupe ny ITF Mass a compétition izany hoe ny raha azavaina zany dia le ITF Mass io zany a dia ITF Madagascar Association dia jeta fakatra amindreo zany a no hiatrika ny coupe d'Afrika amin'ny tapatapaky ny taona 2016 any 17 Ny fanatsarana ny aya taekwondo ITF eto an-toerana izay hiantsehatra amin'ny fananana iraisam-pirenena ny tanjona amin'izao fampiofanana izao na dia tsy mbola misy aza ny federasiona miahy mivantana azy ity ho amin'ny ankehitriny satria dia noho ny disadisa maro isan-karazany dia tsy tafatsangana izany mandrakitia ny anio nefa ny etsakilan'izay ireo mpikatroka ao anatin'ny taekwondo ITF dia mivondrona sy mirahina tanteraka amin'ny fampivoarana azy ity eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary hita sy tsapa fa mandray anjara feno i Madagasikara ao anatin'izay fananana izay anisan'izany rakotoary sotafita eo amin'ny tontolo ny volebala kosa indray taty amin'ny faritry ny ranomasimbe andehanana lalana antsoina hoe zone 7 tsika teto Madagasikara napetranao azy ity raha hoan'ny lehilahy aloha dia tsara dia tsara nyvokatra fa ny vehivavy kosa dia nipetraka teo amin'ny larana faharoa tsika tao anatin'ny fananana nefa nydeha tsy atao makivy moa izany fa dia anarina izay tsy mety ihany koa ny tontolo ny volebala raha nikasanao podro ny ekipa mpirenina malagasy teo amin'ny fiadinany amboana ny ranomasimbe indiana tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mamasina isabotsy teo indrisy fa vohitra teo ampelatanany malagasy ho an'ny sokajy vehivavy izay anaram-boninahitra izay niona teo amin'ny larana faharoa isika ho an'ny GNVP kosa dia nivoaka malalaka ho mpandresy izy ireo manoloana ny ekipa ny Seychelles ny andindiny avetrany nametraka tantara teo amin'ny fiadinany amboarany ranomasimbe indiana 5/2020 ny ekipan'ny gendarmerie pirenena ny sabotsy fa 20 ny volana novembra lasa teo teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mamasina voahositra ho tompon-dakan'ny faritra fahafito ny GNVB rehefa nidona tamin'ny ekipan'ny Beauvallon Seychelles ka nandavitsy farany tamin'ny 7-3 no aotra raha ny fisotroana aloha tamin'ny akapobeny dia teo amin'ny 7 voalohany ihany no nanohitra ny ekipan'ny Seychelles fa hatahorian'izay dia nanjaka tokana ny GNVB 8/20, 5/20, 4/10 ary 5/20. Heverina fa anao poro kosa ny malagasy tamin'ity fiadinany amboarana ny ranomasimbe indiana andian'ny 2/20 ity dia tsy izay no nitranga tsy napozony rehetra ny vokatra teo amin'ny sokajy vehivavy satria voatery ny olona teo amin'ny larana faharoa ny ekipan'ny Stefoto rehefa lavon'ny Anse Royal tamin'ny 7-2 ny ady hatramin'ny faran'ny lalao ny 7 voalohany lasa ny ekipan'ny Anse Royal Seychelles raha saika nanjaka hatrany kosa ny malagasy teo amin'ireo 7-2 manaraka aoriany fahatapahanjiro maharitra 30 minitra teo amin'ny fiafaran'ny 7-3 nefa dia tsy tafiditra intsony ny Stefoto tao anatin'ny lalao very tanteraka ny fifantohana any ka lasa sady nanary fanafiana anotsy ny arovatana intsony ty ekipa tompon-dakan'ny Madagasikara ity 5/20, 6/20, 5/20, 3/20, 5/20, 7/20, 5/20 ary 5/10 no 10 no ny sarahandro tota on a pensé qu'on peut gagner même si on a des blessures on a récupéré un peu Peut-être avec l'électricité, on a posé un peu et on a vraiment répondu. Et en 5e set, si une équipe arrive en 5e set à Evans Royal, c'est pas facile jamais de gagner. C'est pas facile jamais. On prépare toujours pour le 5e set. Si vous arrivez en 5e set, c'est pas facile. Maf loué. Sati, Evans Royal, Tchala Fatarnatikova, ils ont tenu des titres. Alors, Nissan Narissenaï 3-1, Tani Seychelles. Ary raha tsy fantatsika koa fa ireny koa no naresantsika tamin'ny jeu de gile ny Seychelles kanefa zay efa nanana fanamby lehibe mihitsy hoe andresy azy zany atỳ-an-tanintsika ka iny lozika iny rehefa mandeha ny rythme anao ka tapahana hitanareo angamba tsy haiko nantsasakadiny na firy nijanona ny baoly vao nijanona vao tapaka i tapitry ny jiro iny tapaka tonga dia efa nitena verina zero ndray zany zay satria raha tadidinareo fa nandeha tsara zay fa maina raha nandeha tsara ny rythme tapaka le jiro dia miverina zero ndray zay aloha anitan'ny leso nona teo amin'ny larana faharoa arak'izany ny malagasy teo amin'ny sokajy vehivavy tamin'ity fiadinany amboarana ny ranomasimbe indianina 5/20 eo amin'ny taranja volleyball ity raha fahatelo kosa ny ekipan'ny Azur Maurice ary tompon-daka ny Seychelloise
Fa na resaka kosa ny tolony aia tetsy amin'ny kianja amin'ny Tafimasina ny faran'ny tierinandro ity miendrika fifaninana iraisam-pirenena moa ny fifaninana izay tosa tetsy amin'izay kianja amin'ny Tafimasina izay. Tena miendrika fananana iraisam-pirenena tokoa satria dia saika ireo mpitsara atao anatin'ny Kaimpo sy ny MMR ny Pankrasy dia avatsy amin'ny Nosolarenao sy avatsy amin'ny Nosomorisy. Zava-dehibe ity fananana ity ho antsika teto Madagasikara izay niditra teo amin'ny andiany fahaefatra betsaka ihany koa ny mpandray anjara na dia diso fanantenana kely ary teo amin'ireo izay lalao fiantsiana na ny defi atao anatin'izany satria dia tsy nandray anjara tampoka izy ireo tamin'ny ora farany. Ndeha ho fenoantsika izay fanampanazavana izay. Atetsy ny kianjan'ny Tafon'ny Mahamasina ny asabotsy lasa teo no fambe fotoana ny mpikatroka rehetra tao anatin'ny Perfect Faintinina Commission nahitana ny Ayad Kaimpo Folla sy ny Kaimpo Soumission ary ny Kaimpo Kawan nairahan'ireo tao anatin'ny MMA sy ny Pankrasy izay rehetrarehetra izay. Betsaka ihany koa ny mpandray anjara tamin'nyity indray mitoraka ity ny avaka ihany koa ny seho tao anatin'izany. Mba tanteraka androany izany no teniny hoe misy 33 rencontre ny tombony isan'ny nangataka andray anjara nisy tsy tanteraka no ny antony ara-pahasalamana noho ny tsy fisin'ny adversaira. Anankiray nampiavaka an'ity koa ny règlement international ny Kaimpo zany mampiarina dia ny MMA zany tafiditra ao anatin'ny Kaimpo kombany MMA hoan'ny Pankrasy moa dia ny règlement ny fédération française no mampiarina. Anisany nampiavaka azy efa tafiditra fa mbola nitokana ny règlement ny MMA le combat de défi tsy sy fa le combat de défi betsaka niova satria nisy ny alandarana mihevitra ny hafa fa toy ny UFC any DAF PFC no ny eto Madagasikara izany hoe combat amateur tsy mbola misy fandraisam-bolo ny PFC dia tsy manome vola fa combat amateur no atao eto izany dia misy moa ny alandarana izy ireo fa mbola misy ny combat de défi izay raikitra no fanterahana anisan'izay ny Anthony na dia teo aza ireo ady fiantsiana izay nandrasany rehetra dia tsy raikitra izay ady izay teo ny mamy devolo sy betanana na raha ny caporal bob sy ny sisa ny antony dia niompana tanteraka tao amin'ny sehatrarabola ireto voatonona ireto no izany rehetra izany fanatanjahantena no atao ary tsy dia miankina tanteraka amin'izay sehatry ny vola izay ny fiantsiana toy itony fa tsy maintsy misy ihany koa ny amboara atolotra ho azy ireo tsy nety tamin'ireo mpifanina nefany izany ka dia nanapa-kevitra izy ireo ny tsy andray anjara tao anatin'izay ady fiantsiana izay. Tairina ihany ny rehetra ao anatin'ny fanatanjahantena toy itony satria dia ny firalahiana sy ny fampisehoana fa voafiantsika izany Kaimpo sy ny MMA ary ny Pankrasy eto Madagasikara izay. Eo amin'ny fananana ho an'ny tenisy kosa indray dia efa manaraka ny teknôlôjia sy ny fanatanjahantena iraisam-pirenena ihany koa isika satria dia misy ihany koa ny tenisy anatitrano izay ezaka lehibe ho antsika eto Madagasikara izany. Atahoriny andihan'ny voalohany izay tosa ny janoary lasa teo dia niditra tamin'ny andihan'ny faharoa indray ny tourna open guanomat izay tosa moa teny amin'n'ilay zeron vodivorona ny faran'ny tierinandro ity ny voka dalao teo amin'izay fifaninanana tenisy anatitrano izay indray no taterina aminao manaraka izao. Nisa tamin'ny andian'ny faharoa ny faran'ny herinandro teo tety amin'n'ilay zeron vodivorona ny fifaninanana guanomadiny dor fifaninanana tenisy alaovin'olondroa miaraka eo amin'ny sokajy lehilahy sy vehivavy. Ty fananana ty moa izany dia hoe ny andin'ny faharoa nataonay amin'la tournoi de guanomadiny dor ty tournoi de guanomadiny dor ty izany moa dia atao anatin'ny kianja mitafy zay no mampiavaka azy amin'la tournoi sasany dia ny mampiavaka azy tamin'la tournoi farany teo atao hoe surface rapide zany hoe zany tsy tany le izy a fa hitanao ciment le izy ohatra mitovitovy amin'ny terrain ataony États-Unis ireny zany. Mpilalao tenisy lahy sy vavy miisa 80 no nandray anjara tamin'ny fifaninanana isany nampiavaka ny fifaninanana tamin'ny andian'ny voalohany moa ny fitsipika amin'ny feny fifaninanana tamin'ity raha tsy resaka fa tsy ny fanovanan'ny kianja ny lalaovana sy ny fiampitaona aretan'ny fionna iray folo minitra indrometaona dia eo amin'ny lalàna zany a somary entitra kely zay amin'ny fotoana satria ary le voalazako teo hoe partie chronométrie izy a folo minitra ihany ny seta ray a ny seta faharoa ny troisième set io zany hoe io zany 3 points zany a tsy fantatra zay taperina io fa kosa raha misy mpilalao zay mifamitarika amin'la isa
dia mody milalao izy mamatotra kiraro na mangalatra fotoana kely dia somary entitra kely ny arbitre amin'iny manasa azy hoe manao gène intentionnel. Tena tanjonay moa zany amin'le tournoi indoor guanomady a dia mba mitsinjo an'le chef d'entreprise rentsina mbô tsy dia afaka loatra manao compétition miaraka amin'ireny première série tsy ireny manana niveau ambonimbony. Atao amin'ny vehivavy ary dia hitsiry nofoka ela sirazafindrainy bemboangy no nandrombaka ny amboara rehefa nandavo any rafaly ary soana valina kanto sirandraina ary sombolatiana tamin'ny setarono ray ray raja liva sira olo kosa no nahazo ny amboara teo amin'ny lehilahy rehefa nisaraka tamin'ny setarono ray tamin'ny krisima aro teo amin'ny famaranana. Ny volana marsa 6/12 indray no hanomezany mpikarakara ny fotoana manaraka ho andreo mpankafy ny fifaninana tournoi de tennis guanomady indoor. Eo amin'ny sehatry ny azakazaka familiana fiarakodia kosa indray dia totosa teny meritsy atosika teny ny fananana ho an'ny trophée international izy ity betsaka ihany koa ny mpandray anjara ary tsy diso anjara tao anatin'izany ihany keo tsika teto Madagasikara raha ny vokatra azo. Na dia nisy ara ny fandraisana anjaranireo teratany vahiny dia malagasy no nisongadina tamin'ny tindra mitoraka ity teo amin'izay tontolon'ny kartina izay tetsekilany io ihany koa dia nakatona tetsy amin'ny petit palais Mahamasina ny farany herinandro teo ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny tontolon'ny fanamorina fiarakodia amin'ny alalan'ny solosaina. Totosa omaly ny andian'ny 5/12 trophée international de Madagascar ny sokajy kartina fifaninana izay nanakatonany teo amin'ity sokajy ity ny tampo ilalaovana 5/12 ary natao teny amin'ny circuit total Madagascar kartina imeritsy atosika. Nanomboka ny sabotsy ity fifaninanana ity tamin'ny alalan'ny essai chrono ary omaly alady no fase finale nisy ny manche de qualification anakitelo teo amin'ny 20:3 hamaritana ny filarana eo amin'ny pré-finale. Nangotraka tanteraka ny ampin'ny hafanana ny ato teo amin'ireo sokajy ny faninana rehetra marihana fa 5/12 ireo niatrika ny fase finale nisy ireo espoir anakiroa dia tao Imirija sy Natan ny ampy ireo master sy max. Amin'ny maha fifaninana iraisam-pirenena azy dia nisy ny fandraisana anjarana mpanamory avy any ivelany ary tonga niatrika ity andehana 5/12 ity ny ekipandry zebu ny circuit de l'enclos izany nisy ireo efa zay mpakaty isaky ny trophée international dia tao Michel Girardet izay nandrombaka ny amboara nanompoka tamin'ny taona 2020 ka hatramin'ny taona 2020 tao ihany koa Michel ary Thierry tsy adino Laval izay avy atsy amin'ny Nosy Maurice. Saika ny fandimbiasan'ny Hugo Rapa ary John Ratoubi ny fandraisana mialohan'ny finale ary John no tompon'ny teny farany finale izay nanezaka mafy tokoa raha saika ry zareo vahiny an-trano no nanjaka nandritry ny 13 taona dia anjaran'ny malagasy indray no nibatany amboara tamin'ity andihan'ny 5/12 ity. John Ratoubi arak'izany no voahositra ho tompon-daka tamin'ity andihan'ny 5/12 ny trophée international ity. Combat tena enjana satria ny adversaire samy mahafantatra hoe tena enjana dia enjana daholy. Le izy misy vitana, misy koa tsy nety kely tamin'ny adversaire dia mifangaro teo izay rehetrarehetra izay a dia mba nety izy androany a dia finaritra be satria tsy nampozina dia faly be mihitsy. Inona ny taktika tamin'le manche finale le? Lui zany efa nanomboka tany amin'ny manche efa nanomboka nikarakara stratégie tsikelikely hoe any amin'ny finale vao tena manao be dia zay moa ny sorana ny tompo fa dia nanaraka an'ilay stratégie tsara mihitsy ny zavatra rehetrehetra tsy dia tena nisy hoe olana be naka izy dia tena tonga dia afond tanteraka amin'izay zany tamin'ny finale iny zay ny stratégie. Isan'ny ady mafy ny larana faharoa irapasy Hugo Lovell ary taorin'ny olana mekanika izay nosedrany Hugo metatra vitsivitsy mialohan'ny drapeau adamier dia namelan'ny rapa hiakatra eo amin'ny larana faharoa. Arak'izany dia Hugo Lovell no nanaraka ny rapa teo amin'ny larana fahatelo sady ny nanakatona ny podium. Hoan'ny espoira roa kely dia saika nampihinana maksa sy martera maro izy ireo ary raha ny filarany teo amin'ny finale izay finale seche moa dia Imirija no 6ième place taorian'ny Gérard Lovell Sitina ary Natan kosa no teo amin'ny larana fahavalo teo alohan'ny Yorg Bomann sy Michel.
Argentina no batany amboaran'ny Mastera tamin'ity andian'ny 54 ity na dia nainga farany aza teo amin'ny finale taorian'ny accrochage izay nampialandara anazy ny pré-finale fa Dimitri Expat ity teo amin'ny filarana amin'ny ankapobeny ny trophée ny organisation zany tena tsara be tsy sokianina fa tena isorana be dia be zareo félicitations mpandrainy tsara koa isorana betsaka satria noho izy ireo ny mbola mampisy ny trophée hatramin'izao na ny avy toerana na ny velany farany a falibe zay satria ny ainga farany zany na dia hoe vaky moteur vaky radiateur vaky rehetrarehetrarehetrarehetra satria nisy nandona dia avy any ariana dia vaky daholo le carte simba tanteraka dia nanao abandon de noho io fa abandon io a dia ny ainga farany zay fa tsara foana ny resultatana zany izy aza donoina amin'ny alarobi izao amin'ny sivy ora sasany alina ao anaty mekamagy ny antsipiriny mahakasika iny andehan'ny 54 trophée international ny cartine iny Yadina teny amin'ny Petit Palais Mahamasina ny sabotsy lasa teo ny dingana farany amin'ny fiadina ny tompon-dahakan'i Madagasikara ho an'ny fanamriana fiarakodia amin'ny alalan'ny solosaina nahatratra 70 ireo mpifaninana nandray anjara tamin'ny hetsika mipetraka hatrany ny tanjona ho an'ny ERT izay nikarakara ity faninanana nanankatonana ny taopy lalaovana 5200 ity ho an'ny toyny fanamriana fiarakodia amin'ny alalan'ny solosaina dia ny fampiroboroboana ny fanamriana fiarakodia eto Madagasikara ary fisotomana ny olona mba ity ny taranja ihany koa Tanjona mba hampitombo isan'izay participant zay a dia manentana foana ny ireo petit RBR zany lalao. Ambonimbony ihany ny niveau teknika na ho an'ny amateur ary dia ny misongadina tamin'ity koa moa zany le temps live. Ny temps live moa zany isaky vitany spesial dia tonga dia mamoaka classement général foana ny ao amin'ny panomana classement. Saika maro tamin'ireo mpifaninina no nialandarana tamin'ity dingana farany amin'ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly ny fanamriana fiarakodia amin'ny alalan'ny solosaina ity isan'ireo Ken Worf izay saika nitanany lohany hatrany teo aloha arak'izany dia lasa ny ralson tiavina Lionel ny amboara teto faharoa kosa iratahina ny tokina raha fahatelo tamin'ny filarana kapobeny Ravelonjato Andriano tsara tsindrina fa mpanamory voasokajy anatin'ny kategori jeune avokoa ireo nitanany lohan'ny filarana ireo ary izy ireo ihany koa no anotody hatramin'ny farany teo amin'ny sokajy misy azy ireo io andria mialsan tiavina axel kosa no voalohany teo amin'ny sokajy junior faharoa ratimason jaki erniaina ary fahatelo teo amin'ny sokajy kosa irakotobe toky james ho an'ny senior dia irakotobe serge no nitanany lohany nanaraka azy irandrazavony mira ary andria misaiary no fahatelo razavindrazaka emmanuel no nisongadina teo amin'ny amateur narainy rajaonary arno sy ronald ary ralson jaki fandaharam-potoana manaraka indray ary ho an'ny mpikarakary ty contest ERT axe ity zany no fanakatonana ny contest virtuel amin'ity taona ity dia ny fandaharam-potoana manaraka remis de prix contest online izay fotoana mbola ho tenenina manaraka ihany izay ny mahasakazonareo sopla tsy tobavy ho amin'ity anio ity tanatin'ny fandarana cool sport ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isaona ihany koa ny teknisiana misan'ny faoel sy aja ny papekanjo tsy adinoana dia ny sport mbola izy sy ny tek shop etsy analakely ny fandarana cool sport no mitsaratra teo fa ny fandarana kosa aoriana izao etsika ara-panatanjahantena izao betsaka ihany koa ny ankafizinao hoe eto amin'n'ity fahita lavitra ny cool ity ary izay mianadalo amin'ny alalan'izay etsika ara-panatanjahantena izay dia maome fafiny an-trany ny sehatra rehetra nahita toerana io na ny avy any ampitan-dranomasina aza donoana ny fandarantsika ao amin'ny onjam-peo an'ny valonvalopolo teboka valo rehefa asabotsy alatsinainy amin'ny sivory mivantany izay fandarana izay zay manadaha kosa dia mametraka ny samy tsaranay ary tompoko lazy tompoko vavy mandrapitafa tompoko